Eo ambany fiaingan'ny Andriamatoa Médecin Général Zafitasondry Ranoelson Marcelin, mpanolotsaina avon'ny fanavaozana, eo ambany fitarihan'ny Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko, filohan'ny Antenimierampirenena, sy eo ambany fanohanan'ny Andriamatoa Fidèle Razara Pierre, filoha lefitry ny Antenimierampirenena ho an'ny faritanin'i Toamasina, Francis Tovontsoa Mahasambotse, Daf ao amin'ny SMMC, Julien Michel Razafinahitra, talem-paritry ny Hetra Antsinanana, Riaz Floria Andriamahefa, DRH ao amin'ny orinasa SKT Toamasina, eo ambany fitarihan'ny Andriamatoa Arnold Honoré Tovoniaiko. L'Association FISAA, fikambanan'ny zanaka Atsimo Andrefagna eto Toamasina, dia faly magnasa antika niaby hagnatrika ny alim-pandihizagna maventy ho fankalazagna ny fahafolo taogna nijoroan'ny FISAA, 10 taogna nisian'ny firaisankina, fifanohagnana ary fireharehana amin'ny faritra. Ka ilay ny fotoagnantsika ny zoma 31 juillet amin'ny 8 ora alina ao amin'ny Gymnase Arena Toamasina. Ho avy hanafana ny fotoagna ilay mpanjakan'ny tsapiky, Tirke, au grand complet. Ambiance assurée par DJ Sévérin. Hisy ny fampisehoagna dihy nentin-drazagna, vidim-pidiragna 15 000 ariary, VIP 100 000 ariary, réservation 50 000 ariary couple. Tapakila ao amin'ny César, La Casa, Karaoke Air Tax Tanambao 2. Sponsor officiel Orange Madagascar. Partenaire officiel Entreprise de construction générale Anjarasoa. Partenaire Commune urbaine de Toamasina. GPS Madagascar. Miavia maro lahy e! Toliara manao raha zay baba sady afa-po iha no mbo tsy miroro koa.